azirewanye itiriti aneo ny fitiavana biby tsy ho fianakom-bolati tiolotra ny miterana iandriamanitra fitiavano andriamanitra vindrindrana nefadenitiana naneo ny fitiavanao iana fony ombola mpanuta mati hoay tokony zanaka mba ho fanavotana Satana sini volana mankitana izay no folonina inona mony olona no atsiarovanao azy nataonao ambany kely no andriamanitra izy Trunihira hanuni fidiranana Nizehova tukunayo wazirewane itiriti aneuni fitiavana bibitsi ufyana kumbulati tikulotrani miderana Andriamanitra fitiavano Andriamanitra vindrindrana nefadenitiana Alleluia. La famiglia Vaticanetra nel tenanay amin'ny anarany Jesosy Kristy manona ny fiadanany Jesosy aminao manona ny fitahian'Andriamanitra aminao ihany koa fotoana lehibe androany fotoana izay hoe andrenesanao ny ten'Andriamanitra indray andrenesanao ny fampaherezana amin'Andriamanitra indray androany ka aoka ny maso-tananao aoka ny sainao aoka ny fonao androany tena hoe entina anatrian'Andriamanitra tena hoe raisy izao fiteny izao hoe avy amin'Andriamanitra fa tsy avy aminay izay mantsy fitaovana fotsiny fa Andriamanitra ny tena miasa ao ambadika an'izany makasitraka n'Andriamanitra lehibe amin'ny fotoana izao satria mbola afako indray manome ny teniny androany afako mbola mampahirenao indray androany ary makasitraka mpanoton'Andriamanitra izay ray aman-drenay ampinoana le docteur tena mivary dia manome fitokisana anay hatrany hatrany izara ny ten'Andriamanitra ary indrindra mampivelatra anay amin'izao asa fanompoana izao dia tahian'Andriamanitra manokana anareo tomboka ny amin'ny fotoana izao dia présenté anay teny mianadahy ty androany ty tenako moa izay Josea mpanolotra dia ataoko kaiko atondra vary mahafinaritra be raha vary feizoro Jesosy ary ny ataoko kaiko koa nadavo izay mahafinaritra ko sady mbola maherin'Andriamanitra raha nadahy ery iny ary tsy andriana izay efa nino afa hoe dia tsy any anatinao any efa mangetaheta hoe Andriamanitra hoe inona ny zavatra tianao atao amin'ny fiainako indray androany inona fampaherezana hoe tianao manoana izao olako izao fa mity androany dia teny anao hoe amin'ny alalanao io dia be be ny zavatra miova mety hoe amin'ny alalan'ny fipartagenao sy figemenao izao fandarana izao na novan'Andriamanitra ny fomba fijery olona anankiray na eo amin'ny fomba fanompoana izany na eo amin'ny fomba fiainana andavanandro dia amin'ny alalan'izany no mety abisokatra tanteraka ihany koa ny fiainan'ny olona tsirairay avy mety hoe mandalo olana izy mety hoe ohatrany hoe idin'ny fahavalo izy idin'ny aretina ny fiainany fony indrindraindrindra dia ao anatin'ny fipartagenao sy ny figemenao izao page dia tena hoe anokatra ny fonao Andriamanitra anokatra ny dalam-piainanao Andriamanitra nasitrananao ihany koa izy dia alohan'ny niboan'ny tena hoe niboan'izao fotoana izao dia hamaky ny ten'Andriamanitra tsika moa miakina hatrany hatrany
amin'ny alalan'ny teniny dia hitantsika ao amin'ny salamo fasila amin'ny valopolo andininy fahadimy ka hatramin'ny fahafito. Rehefa hitanao dia vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Salamo fasila amin'ny valopolo andininy fahadimy ka hatramin'ny fahafito. Ary lanitra hiberan'ny fagaganao ataonao Jehovah, ary ho famarinanao koa ao ny fiangonan'olona masina. Fa iza any an-danitra no mitovy amin'ny Jehovah, ary iza amin'ny zanak'ireo Andriamanitra no manahaka an'i Jehovah, dia Andriamanitra matahotra indrindra eo amin'ny fiangonan'olona masina, ary hajainy izay rehetra manodidina azy. Amen. Ianao ihany koa dia manaja an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao, satria ianao liana tanteraka amin'ny tenin'Andriamanitra, liana tanteraka amin'ny fampaherezana anao, liana tanteraka satria mitady mikatsaka ny taran'Andriamanitra hatrany ianao. Dia ianao amin'izao fotoana izao antsika dia mivavaka azy, misaotra an'Andriamanitra lehibe satria tsara loatra izy. Tamin'ny fiainanao mety zavatra maro no nataonao tamin'ity androany ity, zavatra maro no mety hoe nifamofoao tamin'ny fiainanao, fa tena misaotra Andriamanitra fa amin'ny alalan'izany zavatra izany Andriamanitra mamoaka anao, Andriamanitra manandratra anao. Ninona situation nalovanao dia naoka ianao misaotra an'Andriamanitra hatrany hatrany. Ianao ihany koa mbola hangataka ny fanatrehana fanamasina izao ianao, satria raha tsy misy fanatrehan'Andriamanitra dia tsy afaka hifantoka mihitsy ianao mangataka ny fanatrehan'Andriamanitra hoe Andriamanitra naoka ianao hiasa atao anatiko amin'izao fotoanao, afako mandray teninao indray, afako hoe amin'izany teninao zany dia mahery afako mandresy ny zavatra rehetra izay anjadiko amin'izao fotoana izao. Dia rehefa vita izany dia fony mety maro ny zavatra nataonao izay tsy mifanaraka tamin'ny sitrapon'Andriamanitra, fa ozy ny tenin'Andriamanitra izay manafina amin'ny fahotana izy tsy ambinina, fa izay tsotraka mafoy izany fahotana izany hoe anatrehan'Andriamanitra dia isy famondrapo sy isy famelan-kena katinao any. Alleluia. Dia farany dia tonony mihitsy ao fiainanao hoe mpandrisy zanak'Andriamanitra mahery satria Andriamanitra atao anatiko. Andriamanitra lehibe mihoatra ny zavatra eo amin'ny ivelako, fa Andriamanitra tena hoe miasa mahery atinao. Ndao metsika ny ranadaza ny zavatra izany ranada Elia mitondra antsika anatin'izany mivavaka Kasitsaka voalohany dia misaotra an'Andriamanitra ny tena fa ary makasitraka ny mpanompony koa dia Docteur Rina Nivaty zany izay ray ara-pononanay atao amin'ny fiangonana SCI dia voninahitra dia an'i Jesosy Kristy irery ihany. Araka ny fanazavain'ny mpanompony teo miaraka amin'ny tenin'Andriamanitra hivavaka isika amin'izao fotoana izao. Ny tenin'Andriamanitra teo efa mazava tsisy mitovy amin'ny Andriamanitra. Izany hoe ninona karazana amin'ny fiainanao efa nazavain'ny mpanompony teo, Andriamanitra rery ihany mahavaovany zany. Andriamanitra rery ihany no manome fiadanany, fifaliana izay ilainao androany, amangenao Andriamanitra androany. Fa andao isika hivavaka amin'izao fotoana izao. Raha eo misaotra tsy mankalaza anao izay Andriamanitra, manome voninahitra anao izay araka ny teninao eo amin'ny Salamo 7:20 izay efa nivakiana teo Andriamanitra, tsisy mitovy aminao ao an-danitra ao, tsisy na ety an-tany na iza Andriamanitra iza moa no ampitoviana aminao, tsisy. Fa zany mahatonga anay miantsoantso misaotra manome voninahitra anao indray androany, ary manatrak'izay izahay dia hanome voninahitra anao hatranatrana Andriamanitra. Eny amin'izao fotoana izao dia misaotra makasitraka tompo, mankalaza anao na amin'ny antsoanao anay, mankalaza anao Andriamanitra ny ampiasanao anay, mankalaza anao Andriamanitra amin'izay zavatra mbola ataonao bebe eto androany, tena inaenao. Ary moa izany Andriamanitra dia tsy mahavita ny herinay izany, tsy vita ny tanjaka amin'ny fahaizanay mivavaka fotsiny, amin'ny fahaizanay miteny, fa aoka ny fananao itaridalana anay androany. Eny tompo itaridalana ny mpanomponao, hitondra teny fampaherezana sy ny fanasitranana fananganana eto androany Andriamanitra, dia aoka ny herinao hiosotrao anjaka ho fantatsy ny zanako izay natsinao androany fa misy hery vaovao alefanao, misy ositra vaovao, misy fanatrena mahagaga fifandraisan'ny tany sy ny lanitra amin'izao fotoana izao. Eto Andriamanitra izahay teny mianada eto dia mitondra mbavaka ho an'ny zanako izay nasinao eto androany tompo aho. Ninona karazana heloka Andriamanitra, ninona karazana fahadisoana Andriamanitra, dia manasotra eto izahay eto Andriamanitra dia nisy heloka vitanay, nisy Andriamanitra fahadisoana vitanay, dia atsotrana eto izany tompo aho. Tsy manana Andriamanitra zahay, afa-tsy ianao ihany afaka mamelanay, enao ilay Andriamanitra ponay, manatona ny fanatrehanao, manatona ny seza fiandalanao izay Andriamanitra jiovy indray izahay. Araka ny teninao tompo hoe
ny elokay io tsy ahitana elo itavanao io. Ny fahotana Andriamanitra misy efitra isarana ka hitsakitsahoany zany fahotana zany, hitsakitsahoany zany evitr'Andriamanitra tena ifizorona vavolombelona anay androany fa izy fahitana ny tavanao amin'ny alalan'izao fotoana zao, izy fahitana ny herinao amin'ny alalan'izao fotoana zao. Ka efa misakana sady zay misaotra tompo fa ianao lay Andriamanitray, ianao lay tompoinay, ianao lay mpanjakanay foana isanandro dia eto zay dia manonona izay fandresena zany ho any zanakao tsirairay Andriamanitra, manonona zay satria fantatray fa efa mparitaka daholo ny blokazy rehetra, fantatray fa efa tsy manjaka eto mihery ny fahavalo amin'izao fotoana zao satria ilay mahery mitononona eto Jesosy Kristy mpanjaka mitodika amin'ny zanak'Andriamanitra amin'izao fotoana zao hotahiny ianao io, ho ambininy ianao androany, tsy disantsara zany ianao androany hiasa mahery vaika amin'ny mpanompon'Andriamanitra. Halleluja, amen, amen, amen. Mankasitraka indrindra lalala dia mbola tohizatsika indray ny fandaharana ny vavaka amin'izao fotoana izao. Tena Andriamanitra mamaly vavaka anao raha miaina ianao na hoe mandray raisinao mponona ihany koa izao vavaka izay nentina eolatren'Andriamanitra izao. Mety hoe maro zavatra hoe manakatsakana anao amin'ny androany Andriamanitra manara aza zavatra rehetra any Andriamanitra efa mijoro, Andriamanitra dia mpiady mahery anao. Amen. Izao tsika mbola hitohy vavaka amin'izao fotoana izao. Tompo oka ianao amondray ny fahazavana izay nanananay taloha nefa hoe mety hoe matimaty zany tao anatinay, fa oka ianao ty androany ty tompo tena hoe amoana indray afanay mamiratra indray indrindra amin'izao fandalovany olana maro samihafa izao eto amin'izao tany zao fampiroroana ataon'ny satana maro samihafa dia oka tompo amin'izany zavatra rehetra dia oka izay tena hoe fahazavana izao tontolo izao mihitsy, oka vaty aminay tompony misy fahazavana afanay mandresany zany tena Andriamanitra dia ao anatin'ny Isaia toko faha-enimpolo andiny voalohany sy faharoa dia milaza mihitsy hoe mitsangana miazava fa tonga ny fahazavanao ary voninahitra Jehova efa miposaka aminao. Amen. Fa indro ny aizina manarina ny tany ary ny aizitito manarina ny firenena, fa aminao kosa ny poanjy misisany Jehova ary aminao no isehon'ny voninahitra. Alleluja. Tena tsara loatra zany tenin'Andriamanitra zany fa omentsika ny ravavy ata zany tony bavaka izany hoe Andriamanitra dia mpanao lalana atsika izy Andriamanitra dia manome fahazavana ao atsika izy dia ndao ravavy. Amen. Dia mankasitraka indrindra ravavy Josiana amin'ny fitenenana, mankasitraka an'Andriamanitra voalohany indrindra satria izy no antony mampizory eto tahaka izao araka ilay tenin'Andriamanitra amin'ny Timoty any hoe izy no nampamendrika tonga anay anananay anjara amin'ny fanompona. Dia mankasitraka ny mpanompon'Andriamanitra ihany koa izay mbola mameanay sehatra fanavelatra anatin'ny asa fanompona tahaka an'izao araka ilay tombavaka izay efa nazavainy teo sy ny tenin'Andriamanitra izay novakina tsy averiko intsony zany fa mba tsika hivavaka avy hatrany mba tena hoe amelona indray ilay afo izay fahazavanao anatintsika Andriamanitra amin'ity androany ity. Raha mino anao dia tena tsy maintsy hoe hirehatra indray ny afo amin'ity androany ity. Ndao ara asandratofanao anazavavaka izantsika rainay amin'ny anarana Jesosy Kristy misaotra sy mankasitraka anao zay tsy any mihitsy daka tsy sotranao ny amin'ny soa nataonao teo amin'ny fiainanay, nataonao tamin'ny fianakavianay, tamin'ny olona rehetrarehetra daka dia akasitrany anao ny zavatra rehetrarehetra. Androatra dia mivavaka indray zay eto anaty anao daka ilay fahazavana izay efa napetraka ao taty anatinay. Hoy ianao hoe nareo fahazavana zao tontolo izao, misy fahazavana, misy jiro napetraka ao taty anatinay tsy daday avy. Androaza dada mivavaka raha misy aminay amin'izao fotoana izao manaraka izao fotoana izao ka hoe nitsilopilopy ilay jiro ilay fahazavana tao anatiny noho ny etraketraky ny tany noho ny hoe variana fiahina zao fiainana izao dia adino ny solika dada dia amin'izao fotoana izao zay mivavaka aminao amin'izao fotoana izao zay dia mangataka ny afo ilay fananao masina andrehatra indray ny hafa ty anatinay tonga fahazavana ary anafana ihany koa ny anatinay izany afo fananao masina zany dada. Aoka tsisy angatsitsika aminay tsirairay avy, aoka tsy ho matimaty izay fa tena hoe azavy, tena hoe afana ao aminao amin'ny anarana Jesosy Kristy fo azy ilay fahazavana izay efa napetraka ao taty anatinay dada. Ary amin'izao fotoana izao hoandreo izay efa mijoro tsara, hoandreo izay efa mirehitra tsara dia oka ianao hitahiry ny afo tsy ho faty mandrakizay mandratsiavinao eny aminao lanitra Jesosy Kristy satria halanao raha matimaty izay, alohanao izay raha matimaty fa tena hoe tehirizo ao anaty fahazavana izay, tehirizo ao anaty fanana ao aminao izay tsy lalay avy
ka tena hoe zany hafanany zany azavana ty anatinay zany dia raha andeha zay le amizao tontolo zao anatin'ny azikitrika tanteraka tena hoe azary zay hoe ty aminay ny maso zao tontolo zao tsy hoe ahitanay fa tena hoe ndray fahazavana va ty aminay koa ampianary zay zara zany fahazavana zao zany dala ka reo olona zay mbola ao anatinay na namanay zany na avanay zany tena hoe andray ava ty aminay satria nomenomenampon'izay dakozay zara manamponay koa amin'ny anara jesosy kristy ka tena hoe azava ny tontolo zay rehetrarehetra alehanay amin'ny anara jesosy kristy dia misaotra anao zay fa andriamanitra mahatoky ianao raha nanome anay zany fahazavana zany ianao dia tsy amenanay anao fa hitazona zany hatramin'ny farany dia makasitraka anao zay dada voninahitra ho any anaranao amin'ny anaran'i jesosy kristy irery any nanaovanay sy angatan'izany vavaka zany voninahitra ny anaranao alleluia amen. Makasitraka rahavavy minao fa tao anatin'ny zavavaka zany dia tena hoe tena hirehitra tokoa ny ao anatinao tena misy fahazavana hiposaka amin'ny fiainanao rehetra mihitsiny satria efa nomen'andriamanitra fahazavana ianao teraka mihitsy ianao dia efa nomen'andriamanitra ny fahazavana dia hoe fahazavana tao ao anatin'izany fahazavana zany dia hoe ny masoandro nomen'andriamanitra fahazavana mihitsiny ianao hoe eny ao anatin'ny ara-panahy tena mahalala zany hoe fahazavana zany fa minao fa amin'izao fotoana izao ianao dia anisan'ny olona tena voatan'andriamanitra ianao dia anisan'ny olona tena hoe mpisany zany fahazavana zany dia ndao asika natraka nytira anankiray ity izay hoe mampahery anao ihany koa Jehova mpiady mahery. Amen. This is my choir. Piad mae lai luan tuda miundi kyau mitsau kana Yahweh Yahweh atau zai tian yulum nata Yano lai mabunuh
ianao tao anatin'le hoe Jehova mpiady mahery izy le lioan'ny Jody tao anatin'ny hita tena hoe mikasika ny fiainam-pananao mikasika ny fiainako ihany koa iny izy iny dia hoe manandratra an'Andriamanitra izy le mpiady mahery nindina zavatra hoe lalovanao mety mandalo aretina ianao fa Jehova mpiady mahery iady zany aretinao ao anatinao zany izy ny anasitrana anao ny fotoanao alohany namezaka anao ten'Andriamanitra vao marina ao anatin'ny ten'Andriamanitra zany hira Jehova mpiady mahery zany dia mivavaka aloha satria ny fiasan'Andriamanitra ny aoka hiasa amin'ny fotoanao hiasa amiko hiasa aminao ihany koa ho anao izay mandray tsy mandray zao fampaherezana izao dia anao mivavaka ihany koa amin'ny fotoanao indray eo misaotra anao ary makasitraka anao amin'ny fotoanao izay noizanao fotoana na andray ty afako mampahery indray eo andreto namako reto mety maro tompo ny zavatra lalovan'izy ireo fa tena amin'izao fampaherezana zao tompo dia anao mikasika manokana ho an'izy ireo mangataka ny fanahy masinao tompo ampiteny mivavaka ampiheritry ny any anaty rehetra any fa oka ianao Jesosy malalo oka ny fanahinao masina tena hoe akaherena androany oka ny fanahy masinao ihany koa mbola ampiteny mivavaka androany ary tsy teny mihoatra ary tsy teny latsaka tompo fa fanahy masinao tena ampiteny anamity androany ty ary makasitraka anao sara Jesosy amin'izany fiasa maherinao zany aleluia amen ndawaty maka ny ten'Andriamanitra tsika amin'ny fotoan'izao izay hitantsika ao amin'ny Exodosy 10:20 andininy 2 sy 7 rehefa hita dia andao vakitsika amin'ny anarany Jesosy Exodosy 10:20 andininy 2 sy 7 aleluia Jehova no heriko sy filerako fa efa famonjenay izy izao no Andriamanitra ka ankalaza azy aho dia Andriamanitry ny razako ka anandratra anazy aho Jehova dia mpiady mahery Jehova ny anarako amen Jehova mpiady mahery Jehova ny anarako minao fa amin'ity androany ity dia tena hoe mikasika anao zany tena hoe Jehova mpiady mahery Jehova ny anarany minao fa ianao taloha dia matsapa hoe tsy misy Andriamanitra zany fa tao anatin'ny situation mety lalovanao dia taty aoriana ianao analala sy natsapa hoe Andriamanitra dia mpiady mahery tokoa Andriamanitra dia tsy miova Andriamanitra dia mpanangana be da be mihitsy ny zavatra iainan'olona ty amin'izao fotoana izao an'iny mety hoe olona tena tsy mandray Andriamanitra olona tena tsy haiko hoe mandray côté négatif amin'Andriamanitra fa azany Andriamanitra mpiady mahery zany dia tena hoe Andriamanitra miady amin'ny fiainanao Andriamanitra mpiady mahery zany tena hoe manangana mety be da be ny olona mitoky amin'ny mety hoe soavaly mitoky amin'ny fanafody mety mitoky amin'ny zavatra hafa no Andriamanitra fa ianao amin'ity androany ity kasihan'Andriamanitra manokana ianao le amin'ity androany ianao le olona tena hoe ao avan'Andriamanitra amin'ity androany ity amin'ny maha-izy azy hoe izy dia mpiady mahery izy dia Andriamanitra mpanafaka izy dia Andriamanitra mitondra anao amin'ny vahaolana maro samihafa amin'ity androany ity dia mankahery anao aza misaraka amin'Andriamanitra mihitsy ianao mankahery anao hoe tian'Andriamanitra ianao hoe situation lalovanao io dia tena hoe ampiasain'Andriamanitra ianao hitsangana ampiasain'Andriamanitra ianao hoe hiakatra ampiasain'Andriamanitra ianao hoe anafaka mety hoe anatin'ny fianakavianao mety misy olona hoe sahirana anatin'ny fianakavianao mety misy olona hoe babo ny fiainan'izao tontolo izao fa ianao no ampiasain'Andriamanitra amin'ity androany ity ianao no ampaherezin'Andriamanitra amin'ity androany ity amin'ny alalan'ny teniny izay hoe Andriamanitra dia mpiady mahery Andriamanitra dia mpamonjy Andriamanitra dia mpanafaka anao Andriamanitra ihany koa dia fitiavana ao anatin'izany rehetra izany dia Andriamanitra dia fitiavana Andriamanitra tianao izy be da be ny olona mety amin'izao tontolo izao tsy mankalaza n'Andriamanitra fa mankalaza zavatra hafa fa noho ny fitiavan'Andriamanitra anao mbola mahatonga anao tahaka izao amin'ny fitiavan'Andriamanitra anao ny fahasoavana izay nomenanao mbola mampijoro anao tahaka izao mbola anananao fahasalamana anananao hery anananao tanjaka anananao hoe fitiavana
be da be dia any anatinao any ka ty androany ty dia minao fa fampaherezana zay noentiko anao anatin'izany hoe Jehova mpiady mahery zany dia anangana anao hoe ampiakatra indray ny miara-pananao ampiakatra indray ny etaetanao an'Andriamanitra amin'ity androany ity mino ahy ihany koa fa ianao dia olona tahian'Andriamanitra satria ianao dia atsaka mandrakariva ny tenin'Andriamanitra mitady mandrakariva ny tavan'Andriamanitra fa Jesosy ilay tsy miova izy mansy ary mandrakizay zavatra efa nataony taloha dia mbola ho ataony aminao ankehitriny satria izy ilay tsy miova Jehova mpiady mahery izy tamin'ny nanafana ny zanak'Israely tany aloha no anafana ianao ihany koa amin'izao fotoana izao tamin'izany fotoana izany nanafan'Andriamanitra tao anatin'ny fanenjehan'ny Egyptiana ny zanak'Israely dia amin'izao koa Andriamanitra dia manafaka anao hoe Andriamanitra amin'izao fotoana izao mety maro olana menjady amin'ny fiainanao fa nanafaka anao Andriamanitra androany ozy hoe tsy miova Andriamanitra taloha tsy miova izy ankehitriny ary tsy miova izy mandrakizay mpitsahivoko anao kely ny tantaran'ny Rota izay vinanty vavy Naomi tao anatin'izany izy maty vady dia Rota Naomi koa maty vady izy izany hoe izy telo miravavy sisa izy dia Naomi dia Rota dia vinanty vavy anankiray tamin'izy telo eo dia tena hoe sahirana fa nitoko tamin'Andriamanitra foana ny Rota hoe za tsy hiala aminao za dia naiza misy anao anatin'ny Naomi rafozany dia hiaraka aminao firenenao no fireneko ny Andriamanitra fa tao aorianan'izay dia nisy fanafan'Andriamanitra tamin'izy ireo nisy famerenan'Andriamanitra milao indray ny fiainan'izy ireo dia tena hoe nahazo vaditsahaza ho azy Rota dia tena hoe vady avy amin'ny Jehova zany dia tao anatin'izany ihany koa nafan'Andriamanitra ny Joba izay tena hoe olona tao anatin'ny fanomponan'Andriamanitra Joba dia tena nasoron'Andriamanitra taminy daholo ny zavatra rehetra nananany Joba naparariany Joba nazinony ihany koa ny zanany ohatr'izany tao anatin'ny aretina maro samihafa izy tao anatin'ny hoe tsy haiko izay fantaranao ny Joba fa tantaran'ny Joba dia tena hoe mampiasika tena manova ny olona tokoa tena mampiasa an'Andriamanitra tena hoe izany hoe Jehova ny anarany izany ao anatin'ny tantaran'ny Joba dia i Joba izany ilay hoe tena mitoko tanteraka amin'ny asan'Andriamanitra mitoko tanteraka amin'ny tenin'Andriamanitra mampiasa ny tenin'Andriamanitra hoe Jehova mpiady mahery amin'ny fiainako Jehova tsy miova marsy an'io ary mandrakizay tao anatin'izany dia tao aorianan'izany hoe nitoko tanteraka tamin'Andriamanitra Joba dia navenon'Andriamanitra tamin'ny lohany indray ny arenan'ny Joba nampitongony fa 2 ary zany ny arenan'ny Joba zany nomen'Andriamanitra taranaka maro samihafa Joba tao aorianan'izay dia mbola nampiveloman'Andriamanitra 70 amin'ny taona tao aorianan'izay koa ary Joba tamin'ny andro iainany dia mino androany fa ianao dia tsy mamela an'Andriamanitra amin'ny fiainanao fa tena hoe Andriamanitra dia miasa mandrakariva amin'ny fiainanao Andriamanitra dia tena hoe mpiady mahery amin'ny fiainanao ka tiako ianao androany angataka amin'Andriamanitra tena miasa ianao amin'ny fiainako ianao ilay Jehova ianao ilay tsy miova marsy an'io andro mandrakizay ianao ilay Jehova namorona ianao ihany koa Jehova ilay mpanangana ilay amin'ity androany ity Jesosy dia apetrako fenampelan-tananao zany fanavozako izany indray izany fitokika eo anatrehanao izany satria ianao ilay Andriamanitra matoky ianao ilay Andriamanitra tena tiana ianao ilay Andriamanitra fialofako dia izany hoentinao ambavaka amin'ity androany ity hoe Jehova mpiady mahery miasa ianao amiko Jehova mpiady mahery ianao ny hiderako ianao ny hiriko minina zavatra rehetra ataoko dia ianao ny famonjena nataony devoly fitaovana aza tokoa nataony kilalao aza fa mitoko tanteraka aminao fa ianao ilay Jehova mpiady mahery amin'ny fiainako ianao ilay Jehova toko sy heriko ianao ilay famonjena ianao ilay mampandraisana ka amin'ity androany ity ndao ary satria ianao mivavaka indray mivavaka ny amin'izany fampaherezana izany ary mivavaka ho anao ihany koa amin'izao fotoana izao hoe Andriamanitra hikasika anao Andriamanitra hiaino mivavaka anao dia ok ianao anosika alohanao amin'izao fotoana izao fa
mivavaka Jesosy ianao. Alleluia. Indray ianao mifotranao indray ny fotoan'izao, mankasitraka anao ny amin'ny teninao, mankasitraka ny amin'ny fampaherezana izay nomenao ianao Jehovah dia mpiady mahery, Jehovah ny anaranao, ianao Jehovah ny herinay, ianao Jehovah ny fideranay, ianao ny famonjenay ka amin'ity androany ity Tompo moka ny tsirairay avy izay nandre ny fampaherezana tamin'ity androany ity dia tena hoe hanokatra amin'ny fiainany tokoa ianao, hanokatra ny foamam-panan'izy ireo ianao Andriamanitra, tena atsapa ny fiainan'izy ireo mihitsy ianao Andriamanitra fa mahery ianao, ho atsapa ny fiainan'izy ireo Andriamanitra fa ianao ilay Andriamanitra mahagaga, ianao ilay Andriamanitra tsy miova izay nataonao tany aloha tsy ataona amin'izao dia tsy miova Andriamanitra, nanasitrana ny olona ianao taloha, nanafoana ny fahababoana ianao taloha dia tahaka izany koa ianao amin'ity androany ity. Ankehitriny ianao sy ny amin'ny ho avy dia tsy miova ianao, manasitrana ianao, manafaka ny gadra ianao Andriamanitra, ary izany tokoa amin'ity androany ity ihany koa mbola angatahaka eo anatrehanao sokafy ny lalany tsirairay avy androany, sokafy ny mansom-panahy tsirairay avy androany, inona fatorany tsirairay avy ao anatin'ny fanomezana izao tontolo izao dia amin'ity androany Jesosy ianao ilay mpiady mahery ny tena hoe hiasa amin'ny fiainany tsirairay avy, ianao ilay mpiady mahery ny tena hoe andresy ny fahavalony tsirairay avy, ary mankasitraka anao Jesosy amin'izao fotoan'izao misaotra ny amin'ny fampaherezana izay nomenao anao satria Tompo tao anatin'izany dia mino izay fa mahery, mino izay fa tena hoe raisinay tokoa izany teny fampaherezana avy aminao izany, mino izay Jesosy fa hanangana anay izany teny izany, hanangana anay izany révélation izay nomenao anay tamin'ity androany ity hoe ianao Jehovah ny herinay, ianao ny famonjenanay, ianao ny fideranay, ianao ilay Jehovah mpiady mahery, ianao ilay mpamorona anay Jesosy, ianao ilay mpanangana anay dia averinay aminao ny voninahitra. Misaotra Jesosy amin'ny anara maherinao ny anaovako izany vavaka izany. Alleluia. Amen. Yeah, yeah.
tena hoe mideran'Andriamanitra tokoa tamin'ny alalan'ny hira dia tena hoe azonao tany anatinao mihitsy ny tenin'Andriamanitra nampandianao mihitsy ny hoe lehibe n'Andriamanitra tsisy mihoatra anazy inona ny problema iaina fa dia tenin'Andriamanitra mahery mpiady mahery ho azy fa madivadiva hifarana ny fotoanantsika amin'ity androany ity dia mivavaka isika ny amin'ity andro ity dia hivavaka n'ireo olona izay miasala ihany koa fa mialohan'izay dia temaky tenin'Andriamanitra aminao dia hitantsika ao amin'ny Kolotiana voalohany toko voalohany andininy faefatra ka hatramin'ny fasivy efa hitanao dia ndao hiarantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Misaotra an'Andriamanitra mandrakariva aminareo ao noho ny fahasoavan'Andriamanitra izay nomena anareo ao amin'ny Kristy Jesosy dia nampanana harenanareo ao amin'ny zavatra rehetra na ny teny rehetra na ny fahalalana rehetra araka ny orenan'ny filazana any Kristy teo aminareo ka dia tsy lasaka amin'ny fanomezam-pahasoavana rehetra ianareo miandry ny fisehoan'i Kristy tompontsika izay mampiorona anareo koa hatramin'ny farany ka dia tsy hanatsiny ianareo amin'ny andron'i Jesosy Kristy tompontsika matoky Andriamanitra izay nahatonga ny fiantsonanareo hanananareo firaisana amin'ny zanany dia Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Tena mafonja tokoa izany tenin'Andriamanitra izany ka ndao ary mivavaka isika amin'ity andro ity ary metsika ny any Ranada Eliaty izany mivavaka izany mivavaka amin'ity andro ity ary mivavaka ihany koa amin'ireo mpiasala izay mbola eo am-perinasa amin'izao fotoana izao. Raha io ny anaran'i Jesosy dia misaotra sy mankalazanao izay Andriamanitra hatranatrany dia raina hiatrany nao Andriamanitra eto indray izahay dia mametraka ny alina anay androany tompo tompo na ny miasa alina indrindraindrindra miasa izy amin'izao alina zao koa tompo dia aoka ho tanteraka amin'izy ireo ny teninao fa mitombo eo aminazy ny anjelinao. Jesosy malala satria matahotra anao izy dia aneo fahagagana fiarovana fitahina manampiaza amin'ny asa io ny anjelinao Jehovah dia misaotra tompo makasitraka ny amin'izany ary ho anay atorondray amin'ity alina ity dia tahaka an'izany ihany Andriamanitra tena ampaheloenay mihitsy hoe tena misy misikota zay misy miamby zay misy miaramila maro be eo aminay Andriamanitra satria mpanjaka zanaky ny mpanjaka Jesosy malalo dia misaotra ny amin'izany satria mietsika amin'ny alalan'ny teninao anao tompony teninao koa milaza hoe miresaka amin'ny olombelona amin'ny zanakao anao rehefa amin'ny alina alefaso Andriamanitra alefaso ny resaka alefaso ny afatra alefaso Andriamanitra ny fienoana ny feonao ary indrindrandrindra fahitana izay tianao ampahitana ny zanakao dia misaotra tompo any koa toerana tsy alina fatoandro dia tahaka an'izany ihany koa tompo dia misaotra ny amin'izany dia mankasitraka tompo satria lehibe loatra anao ny voninahitra anao ny laza raha mbola tsy tonga n'ity alina ty moanao Jesosy dia aoka ho tafafo tsara zay amin'ny maraina dia mbola nompo anao indray akalaza anao indray voninahitra ny anaranao saotra raiko azy. Amen. Tenin'Andriamanitra moa milaza hoe misaotra amin'ny zavatra rehetra dia nao ihany koa fotoana izao mila misaotra n'Andriamanitra sara tamin'ny fotoana androany tamin'ny fampaherezana nomen'Andriamanitra anao dia tena eto androany misaotra anao Jesosy fa tamin'ny teninao dia nampaherena teninao dia nangana anahy indray teninao dia anazavana ilay jiro any anaty indray mety mandalo zavatra maro samihafa tompo fa tena amin'ity androany ity dia tena aoka za hisaotra anao tatera mankasitraka anao ny zavatra nomenao tamin'ity androany ity dia omeko andravavy zany vavaka fisaorana zany dia ho anao ihany koa amin'izao fotoan'izao tena hoe aza mijery anazy amin'izao fotoan'izao hoe mivavaka izy fa tena ny ao anatinao mihitsy ny ataovy hoe mifandray an'Andriamanitra mivavaka misaotra anazy dia amin'nysetra dia araka hivavaka arytsika raha eo amin'ny anaravahirin'i Jesosy Kristy dia te hisaotranao zay te hankasitraka te hankalaza te hanome voninahitra ary tena hoe mivoaka mihitsy ny avy any anaty laliny fona ihany dada misaotra sy mankasitraka anao amin'ny fanatrehanao ny fotoananay androany tsapanay hoe teto ianao ary matsiapa hoe enikady izay voninahitra izahay amin'ny fotoana natrehanao ilay mpanjaka ny mpanjaka ilay tompony tompo izany no nanatrika sy natrehanay teto amin'ity androany ity
satria anao zany Andriamanitra alfa sy omega satria anao fiandohana sy ny farany tena mpiandohana dia teo ianao ary mandraka izao fiafarany fotoa izao dia mbola eto ianao ary fantatra fa tsy afotsy asaraka anay ihany koa ianao ny amin'ny hoavy dada dia te hisaotra anao zany amin'izany satria ny amin'ny teny satria ny amin'ny vavaka dada satria ny amin'ny famerenanao indray ny fahazavana ty anatinay ary tena hoe ampiely azany fahazavana zany mihoatra no nitalokoa izahay mankasitraka anao zany amin'ny fampaherezana rehetrarehetra dia reninesina teto tsy andalo fotsiny ao anatin'ny sofinay ny zany teny zany fa tena hoe toetra retina miaina eo amin'ny fiainanay andavanandro mihitsy ampitombondray ny finoanay sy ny fanantenanay anao ihany koa zany fampaherezana izay norenesina zany amin'ny anarany Jesosy Kristy dia raha isaraka azy amin'ny androany ty ny toerana ny manasaraka anay vaoka ny fananao ampiray sainanay ampiray foanay isanandro isanandro ary indrindraindrindra ampiray anay aminao amin'ny fotoana rehetrarehetra isa-minitra isa-segondra da misatra sy mankasitraka anao zay voninahitra ho an'ny anaranao re zany alleluia amen amen makasitraka zanyvavy andao ary tsy ho ela zao fa dia mifampitsodrano sika indray amin'ity androany ty minao fa ianao le olona tahina minao fa ianao ihany koa le olona masoavin'Andriamanitra ianao le nateraka indray satria ao anatin'izany hoe fahaterana zany dia misy fifoazana ny anatinao misy fahazavana ny anatinao any amin'ity androany ty dia ndao ary ao anatin'ny salamo 7:20 ny tsika fampitsodrano amin'ity androany ty ny andininy fahenina entiko fahasoavana ny famindrapoana araka atsika amin'ny ampetraianatsika dia toetra hatramin'i Jehova andolava isika amen raha ianao mamaky ny tenin'Andriamanitra dia ataovy eo alohanao zany tenin'Andriamanitra zany dia ataovy amin'ny tenanao manokana hoe entiko fahasoavana sy famindrapoana araka amin'ny amin'ny rehetra iainako dia toetra hatramin'i Jehova andolava ao amen eny ary mankasitraka anao amin'ity androany ty nanaraka anay hatramin'ny voavoaka hatramin'ny farany dia tahin'Andriamanitra manatra anao